Socavitre, le spécialiste de la menuiserie en aluminium, des volets roulants, des vitres et des rideaux métalliques. Tinella. Azamakane Kafitsun, Tungava Malakiomni, Magazai Baulai. Pour votre formation après le bac, ISA, Institut supérieur d'Antananarivo. Socavitre, magasin Baulai, ISA, Institut supérieur d'Antananarivo, Anulchuanao ni Vavo. Tant filaminana mtajk, polis mamun le bim farcha mangalaja vula panzakan. Secții biseze că firea mnie no manzir panzakan, ideea antucan, avagam sana în Madagascara mantul. Mangal lanci gascara la tuca făt tucan în uenun, mubanda rapirin în ancheicin. Manitit că însempana rabovo marcusa în ue, aizan fandezan rekcen fitunja panzakan, manloni rio fiuaram pe fi istankarazan. Nval în pac, nivalul Isanza Toniru afaka nu a azi diploma ta amnela la ni deliberacion, mandidna nirek am tel plus anzat kusan na azo noti ambun ni 10 sur 20, irun nan metapa fana yumbunan, si viam tel pul fengu oja e faca Isanzatu, wan fartan nan tan narivu, sa vrite kan famo anan val panadina nan joani. Nyona tam tup na dekshini dira mai ro panzifa nu nyula nam ni fam tirana ziru an joani, fam tirana ziru mi sa di meriv ziru wal la jetu, nu bula miatuna ce am ni tona tel suru arivu, ite kilanzai, Reva se că înravnă în tul în sindical în piața în Girama, ma în antan n-a fi tucună la oani fira la inire o piața mea la ține în zou, nu în fapt zire n-am punza în putar că în tul nizureu mali. Al fara ne-a fiind de țuvele ne-am ni bypass la lana macane în bumă în ambulă, în fianțună în fiara național, si regionale ne-am ni fasa în caran, în tipă chizan fana pa achef tizan anef, ne-a cabiază nireul la miasa să mă melumba de manzanac, e ne-am ni tituire în IT. Vacances miara cam orange, mi-a mâns un totul miara cam orange. Socavitre en doute à pénop. Menuiserie en aluminium. Rideau métallique. Volet roulant. Vitre. Tôle. Socavitre en doute à peine. 020 22 682 28 033 11 256 63. Socavitre en doute à Pénac. Très sincèrement à votre service. Ni yazun van kulakan, ni tan nanjin sage. Ni ujna sa Madagascar évolution immobilier, de vun nan me fafa pouana wachan wanzem kasa ivit tan. Toerana mar azu saftianana nwa tulcha wana wamzan. Tunye wambuanz be, Bevalal, ambatum javavi, jangain, antsamashfuz, mananjin, ambudmang, mai ponan fitzdien, arma pansena nov, chiar caranan taratas reici, cura mila fana savana fana apne nou de azam sala sala miansun larana 033-21-099-06, 034-14-099-06, nan 22-566-54. Madagascar Évolution Immobilier, un avenir sûr, investir, bâtir pour le futur. Des nouvelles gammes de produits débarquent chez Baulay. Des produits performants possédant une polyvalence incroyable. Quoi là,
Des produits de première qualité, premier choix, marque originale, qui transforme votre univers avec modernité et savoir-faire. Bolaï, toujours meilleur. Pour votre formation après le bac, ISA, Institut supérieur d'Antananarivo en Patsakan en Bulkanj, vous propose les modules suivants. Secrétariat de direction, bureautique, informatique, filière, gestion et management d'entreprise, commerce international et opérations douanières, commerce force de vente. Rentrée BAC 2015, 2 octobre et 24 novembre pour ISA en Patsakan. 6 octobre et 27 novembre pour ISA en Bulkanj. Pour votre formation en second cycle, ISA vous propose son lycée privé. Seconde, enseignement général, technique commerciale. Première, S, L, technique commerciale. Terminale A, C, D, technique commerciale. Matière informatique pour chaque niveau. Rentrée octobre 2015. ISA en Patsakan, derrière Knaps un peu flou. ISA en Bulkanj, premier tournoi à gauche vers Biblav après arrêt busté des Anabusk 182. Contact 034 16 678 21 033 81 594 33. Yes, with you. Miarakam now, miarakam new. Luxor, le plaisir du confort. Fiainy ministera ny renana tamsintsono ny fikampanana ny pompitrondra ta Madagasikara dia manasa antsika rehetra ho avy amin'ny fankalazana ny androm-pirenena ho an'ny fiompiana hazan-drano atao ao amin'ny OPFIS Park lazaina anosy avaratra kommuna Sabotsinamehana ny 24 hatramin'ny 27 septambra ahitana tranoeva maro amin'izany ary misy fivarotana trondrom-pola velona amidy amin'ny vidiny mirary misy koa fanoratana anarana amin'ny fianarana miompitrondro maimaim-poana omen'ny ministera. Célébration du 14e anniversaire du groupe LifeMate. Remise spéciale de 40 à 50% sur certains meubles. Grand remise exceptionnelle pour tous les meubles. Nombre de choix d'articles sera à votre portée, comme les salons de haute qualité, chambre à coucher. Table à manger en marbre ou en bois massif. Table bureau. LifeMate remercie à tous ses fidèles clients et ouvre à toutes et à tous ses portes. LifeMate Anoussa. Takariva ny sabotsy fa 5/10 septambra miaraba tompo klasy tompoko vavy tonga soa indray eto anatin'ny fampalalam-baovao ny fahitalavitra kolo. Manasanao mpanajana hanaraka ny fampalalam-baovao hatramin'ny farany isantarantsika izany avy hatrany ny lafiny politika.
Inna no toiny, inna no tranga, ireo matetika no fantanina petraky ny mpanara-baovao rehefa misy tranga miseho, ka mahavoatonotonona tompona ndraiky mpanjakana na ihany koa manam-pahefana sy olona ambony iray na vitsy na maromaro, saika amin'izany no fantanina tsy ahitambaliny avokoa ireo amin'ny ankapobeny, hatramin'izay ka hatramin'ireo heritaona sy tapany nidirana tato anatin'ny repoblika fahaefatra. Inona no manakana ny fanjakana ara-dalàna ankehitriny tsy handrainy andraiky ny mahitsy sy ao anatin'ny mangarahara, manoloana nefa fahasorenana ty anatin'ny olom-pirenena tsirairay avy, izay miandry hetsika mazava ho fanatsarana ny andavanandrom-piainany. Araoary ny matoa andatsoratra enikaja rakotomanantsoa. Ny vaovao hita sy miverimberina ary re matetika tato ato teny hoe ireo heverina fa ampiatra ny lalàna, hampirindra ny fiarahamonina, hampandry ny saim-bahoaka, hifantoka amin'ny fiarakarena, ireo heverina fa mpitarika sy filamatra amin'ny hoe tanotan-dalàna sy mpiaro ny vahoaka no miteraka resabe ary hita maso mihitsy aza mandika lalàna sy manao fioara-pefy. Saika nanipika izany avokoa ny ankamaroan'ny fiarahamonim-pirenena, ny olontsotra, ny gazety mpiseho isan'andro hatramin'ny tompon'andraiky mpanjakana sasany. Ny zava-misy anefa tsy misy fandraisana andraikitra hita mazava aorian'ireo tranga samihafa. Ny arahana hita iny ny daroka sy ny herisetra ny samborana mpianatra teny Ankatso, herisetra maimaim-poana, hitapoko, hitam-pirenena. Mijanona ho filazam-pikasana fotsiny ny fanokafana fanadihadiana sy ny fanasaziana ireo nanome baiko ka nahatonga ireny fihetsika mamoetra izay lasa manala baraka ny mpitandro filaminana malagasy rehetra tsy akanavaka. Misy ngadina ihany koa ny vaovao isan-karazany amin'ny fanaparam-pahefana ataon'ny polisy amin'ny fikasihan-tanana sy ny vono, ary tsy vaovao ny fahenoana ny vonon'olona mahavoaroireo mpitandro filaminana ka totofana amin'ny tatitra milaza fa jiolahy ilay ny odarohana sy ilay voatifo izay efa maty ka tsy afaka miaro teny. Mipoitra ihany koa ankehitriny ny vaovao samihafa mahakasika ny nahafaty ny kapiteny iray tany Atsimo, izay fantatra amin'izao fotoana izao fa tsy mbola voamarina ny hoe balandalo no nahafaty azy, ary miteraka resabe eo anivon'ny tafika sy ny zandary izany amin'izao fotoana izao. Ireo fitarainana maro samihafa momba ny fanaparam-pahefana ataon'ireo mpampandry tany moa efa tsy lazaina intsony fa dia fitarainana tsy misy toyny ireny. Maro amin'ireo mitaraina rahateo no tsy mahatondra pirofo na dia kely aza, na hoe sary na feo. Ny fiarovana ny ainy aza efa nanahirana azy hoy ny sasany izay tafaresaka aminay mpanao gazety. Manampy ireo ny nahenonina ny nampidirana aponjy ny administrateur civil iray izay lehiben'ny faritra Itasy teo aloha noho ny fanodikodinana volam-panjakana 47 tapitrisa ariary. Ka inona moa fa dia ny mpitondra solotena mpanjakana indray izany no eno fa mamboatry vahoaka amin'ny alatra sy ny alatety amin'ny volam-panjakana. Manam-pirofo ireo fa ireo izay verina fa haniry ny tia no mampifandravandra. Ireo izay nandrasana handrindra no mampisafotofoto, ary ireo anteherana hampandroso no mitsetsitra, toy ny hoe mandeha ho azy ny zava-drehetra, tsy misy mpifehy, tsy misy mpanaramaso, toy ny hoe tsy misy antahorana intsony ireo izay manana fahefana eo am-pelatanana ary mandika lalàna. Matetika efa vita ny raha atao vao mipepopepo etsy sy eroa, mamono afo sy mandamindamina izay tandrify. Raha toa ka tsy ny zava-misy amin'izao fotoana izao no atao hoe fanjakan'ny baroa sy fanjakan'ny besandry, dia mety ho tahaka ny ahoana izany hoy ny maro manontany tena. Aiza ny fandraisana andraikitra ny manam-pahefana mahefa? Aiza ireo fepetra nambara fa atao hoanatra sy lesina ho an'ny ho avy? Efa mandray andraikitra ny fanjakana hoy ireo lohandohany eto amin'ny firenena amin'izao fotoana izao, fa aiza izany fandraisana andraikitra izany? Miandry vaovao anie ny vahoaka malagasy, miandry ny fanehoana ny herim-panjakana ho amin'ny fiarovana ny tombontsoany maronisa. Ny hita aloha hatreto raha vao miresaka hoe herim-panjakana na hoe fanjakana matanjaka dia lasa aia no mi ao an-tsaina voalohany, na dia ho an'ny olontsotra aza. Raha ny hitany maso toy ny hoe lasa fahotana mampigadra hatramin'ny fitakiana sindikaly, tonga ny emoreg ny fitokonan'ny mpiasan'ny fananantany, fakanambavany 2:70 ho an'ny mpitarika ny sindikan'ny armady. Kiritakiritaka sy entona mandatsa-dranomaso no miara-dalana amin'ny fitakin'ny mpianatra, ary vaomaly ny tobokaponja ihany koa ny mpitarika ny sindikan'ny jirama, toy ny hoe izay mihetsika dia ary avokoa. Asa aloha e, raha tsy ireo mantso no sary tiny ny fitondrana ho hitan'ny vahoaka malagasy amin'izao vanim-potoana izao, efa nasehon'izy ireo fatapoko fatam-pirenena ny fandraisana andraikitra matotra manoloana ny fioara-pefy samihafa manaratsy endrika ny fitondrana. Kanefa tsy mbola izay aloha no miseho hatreto.
Faraka nefa notaterina teto amin'ny fampalalam-baovao omaly dia ramatola Laura Valomanana no lano ben tanàna eto Antananarivo renivohitra raha ny valam-pifidianana navoaka ny fitsarana misahana ny ady amin'ny fanjakana omaly arivo lany tamin'ny sambato 5/15 faingo 7/18 ity kandida avy amin'ny lisitry ny timity tamin'ny tapavitrihan'ny mpifidy 8/20 faingo 7/17 hitodika kokoa any amin'ny sosialim-bahoaka ny ben tanàna vaovao raha ny fanambarana omaly etsekilan'izay dia efa milaza manomana ny tatitra mikafisika ny fifidianana farany teo ny senit fanampanazavana. Faly taona teorina ny nanaovana fifidianana kominaly farany ny verina nahazo ben tanàna voafidy indray ny eto amin'ny kominina Antananarivo renivohitra omaly arivo. Kominina urbaina Antananarivo isan'ny mpanolotsaina 5/15 isan'ny mpifidy voasoratra anarana 4/25/5 sy roa alina senimetsy isan'ny mpifidy tonga nandatsabato 3/07/7 sy ray hetsy vady fotsy sy tsy manan-kery 8/13/7 isan'ny vady manan-kery 5/100/7 ary ray hetsy tapavitrihana 8/20 faingo 7/17 ny lisitra mpanoatra dia nahazo vato 2/15/8 sy arivo na ray faingo 5/100 nahazo mpanolotsaina ray ny madavision dia nahazo vato 8/15/5 na 3/17 mpanolotsaina roa ny standoptana nahazo vato 5/20/2 na 4/20/100 mpanolotsaina iray ny arema nahazo vato 8/20/100 na 4/20/100 tsy nahazo mpanolotsaina ny UNRRM nahazo vato 8/20/100 na 4/20/100 mpanolotsaina iray ny tima nahazo vato miisa 6/8/9 na 5/15/7/18 mpanolotsaina miisa 1/30 iarivon'ny tambatra nahazo vato miisa 3/15/7/9 na 3/15/100 mpanolotsaina roa ny lisitra mamimi nahazo vato miisa 8/15/5 na 4/5/8/100 tsy nahazo mpanolotsaina ny lisitra freedom nahazo vato miisa 5/20/5 sy 5/00 na 4/7/100 mpanolotsaina miisa 7/10 ambara raha falany ben tanàna Antananarivo renivohitra rakotony iray ny lalao herivelo saika tsy dia nisy fivoahany tamin'ny valim-pifidianana vonjimaika efa navoaka ny senita iray volana meloha ny vokatra ofisialy raha ho any Antananarivo renivohitra manokana ho sarotrarotra kosa ny asa miandry an'ity ben tanàna vaovao ity manoloana ny zava-misy ankehitriny atao amin'ny kominina Antananarivo renivohitra izay toy ny fotodrafitrasa ny tsena ny lalana ny fako sy ny sisa hitodika kokoa any amin'ny sosialim-bahoaka ny laharam-pahamehan- ramatola Laura Valomanana raha ny nambarany omaly ina priorité madame social mbahoaka ny fandriam-pahalemana amin'izay misy fampandrosoanaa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 
Raha ho amin'ny faritanina Antananarivo, birao fandatsam-bato misa telo no nofoanana. Ray tao Antsirabe ambony vohitra, ray tao Ankazobe ary ray tao Betsofo. Vokam-pifidianana tamin'ny kominina roa kosa no nofoanana tanteraka ary averina dia ny kominina Larobiana Ambatomanga ao amin'ny distrikan'ny Manjakandriana ary ny tao amin'ny kominina Antakavana distrikan'ny Ambatolampy. Mbola miandry fanapahan-kevitra kosa ny avy ao anivon'ny senita amin'ny fikarakarana ireo fifidianana averina ireo raha ny fanambaran'ny filohan'ny senita. Zay mbola hikarakara rapport zay azonao hikarakara rapport zay a efa manomana amin'izany zay zareo momba ny rapport iny moa zavatra tsy maintsy atao hoe any zay a
angamba afaka manazava tsara miaka mitafitra koa azo nay any amin'ny inoty izy de membrement asa mampiarazony amina manezina. Misy 20 raha totaly ireo fifidianana tsy maintsy averina manerana ny nosy. Saika omaly avokoa no namoandro fitsarana misahana ny ady amin'ny fanjakana ireo valim-pifidianana ofisialy manerana ny nosy ireo. Andrasana koa satria toy izay tatitra taon'ny senita izay. Andrasana toy izany ihany koa ny audit momba ny fitantanam-bola nandritra izay 3 taona nijoroan'ny senita izay. Lafim-baovao hafa tanteraka kosa indray dia nikorontana ny fizotry ny fivoahan'ny valim-panadinana bakalôria raha ny teto Antananarivo manokana io maraina io tsy niara-nivoaka ny andro faritra rehetra teto Antananarivo renivohitra. Etsakilan'izay 5:30 faingo aotra 4% ny tapafana raha toa ka 5:30 faingo 8% tamin'ny taona 4:30 ka ny 8% latsaka tamin'ireo dia afaka noho ny deliberation tsy mitsamiena ny tapafana isa-taona antony faratsiny kalitaona fampianarana eto amintsika raha ny fanazavana italeny ofisy misahana ny bakalôria Michel Aranarjona. Fifanisehan'ny fiakarana tamboho korontana amin'ny ankabeny no nitranga androany tamin'ny fivoahan'ny valim-panadinana bakalôria teto amin'ny lise moderna Ampefilo raha toa ka tokony ho tamin'ny 5:00 maraina no voalaza fa fotoana ivoahan'ny valim-panadinana tamin'ny 13:00 mahery tanoany vao nivoaka izany toetra raha izy hanampikorontana ireo mpiadina sy ireo ray aman-dreny. Tena marina izany lazaika fa tena tsy milamina ilay izy satria ohatra izao zao ny any anasana dia mbola hoe 12h amidi arakaraka ilay teknôlôjia zany a no ohatra ny tena nampianatra be jerenana de le telefôna koa zany a tsy mety akory ilay izy nefa vola laina ianao nefa tena mitaintaina mafy ianao a mafy be zany na fitaintaina mpianatra na fitaintaina izay zao iovanala mahitsy a tonga tia Ampefilo. Ny tena olana ilay zany zao le taorina ilay fotoana nomenitra zao tamin'ny 5 sasany iny dia tamin'ny 4 sasany dia hatramin'izao zao izay ny tena olana aminay zao a tsy mbola voakaondra izy tana tsimondrana fa vo ny Antananarivo renivohitra ihany de tsy fantatra hoe iza ny anontaniana aiza ny jery inona ny ataova dia mianahana fotsiny eto amin'ny zavatra ozy tena nefa mahazatra e dia tokony hoe misy fihatsarana foana fa famoanany resultat mba tsy asahirana ny olona eo any amin'nysara ilay izy vo mia manahirana manahirana mijery anazy mihoatra isataona zany. 5:30 faingoatra 4% ny tahapahafahana teto Antananarivo tamin'nyity taona ity niena ohatra faingo 7:30 zany raha mitamy taondasa izay 5:30 faingo 8:30 ny tahapahafahana 13:30 faingo 8:30 kosa ny tahapahafahana amin'ny noty 10/20 izany hoe 7 faingo 8:30 amin'ireo ankizy afa-panadinan'ireo no afaka noho ny deliberation noty izay mijanona ho tsiambaratelo raha ny fanazavan'ny italeny ofisy misahana ny bakalôria tomany afaliana fitaintainana hita tetỳ Ampefilo avokoa izany androany. Maro amin'ireo ankizy afaka no mbola tsy mahafantatra na lam-piofanana izoran'izy ireo rehefa nanontaninay. Faly de mihitsy dia mbola miandry koa kursy fa mbola tsy nieritreritra fa mieto enakatsiny. Fa hita aloha ilay izy dia afaka faly beko. Ahoana ny fiatrehana amin'ny toyana? Mbola hita eo mbola mieritreritra kely hoe inona ny filiara atao. Miisa 7:07 ireo afaka bakalôria tamin'nyity taona ity. 8:30 tamin'ireo no nahazo ny mention très bien, 7:07 mention bien, 5:07 mention assez bien. Nenana ihany koa ny tapahafahana tany Toamasina raha toa ka mahery ny 9% izany ny taondasa tsy nisy afa-tsy ny 5:20 faingo 9:20 izany tamin'nyity taona ity raha mpitso kosa vao ho fantatra ny valim-panadinana antoliara. Pejy ny toekarena kosa indray dia mbola lavitra ny tanjona nokendreny fampindramam-bola mpanjakana ankehitriny raha nitatitra avy amin'ny DGI na ny Direction Générale des Impôts ho an'ny enim-bolana voalohany dia mbola ny 2/20 faingo 8% ny fampidiram-bola amin'ny alalan'ny hetra ihany hatreto no tratra ny hetra izay miantoka ny 5:20 faingo 5% ny fampidiram-bola ho anaty ny kitapom-bola mpanjakana. Isan'ny olana ihany koa ny mbola fahabetsahany sehatra tsy manara-penitra izay tokony hiantoka ny
roapoli sanzatu ni arkarina faobe na ni PIB sura kutunjina. Misy na marge firay aza ankehitriny ahitana fa miarin-dony toekarena ary mandeha araka ny tokony ho izy ny fitantananan-draharaham-panjakana. Tsy mbola misy ny fanampiana avy any ivelany izay miantoka ny 2,133,500 izay vinavinaina eo amin'ny 8,750,000,000 ariary. Mbola ambany dia ambany ny tany fampidiram-bola anatiny izay miantoka ny 7,877 izay, izany hoe eo amin'ny 8,000,000 ariary. Raha ho an'ny famatsiam-bola avy any ivelany saika tsy mbola mahita mangirana ireo vola ireo. Mbola ny 2,770,000 ny fampidiram-bola avy any amin'ny etra ihany hatreto no tratra raha nitatitra nataony avy eo amin'ny ministeran'ny vola. Raha nivinavinan'ny fanjakana, fampidiram-bola hatrany amin'ny 2,790,000 ariary ihany no tanjona kendrena ampidirina amin'ny etra avy amin'ireo orinasa lehibe izay miantoka ny 8,800,000 ny fampidiraketra eto Madagasikara. Hatreto, raha toka araiky amby 5,790,000 ariary ny tanjona napetraky ny fitondrana amin'izay fampidiraketra izay. 7,750,000 ihany hatreto no efa tafiditra ao amin'ny kitapom-bola mpanjakana. 7,780,000 ariary ho an'ny etra ary 8,800,000 ariary avy amin'ny fahatseranana. 8,720,000 ariary kosa ny fampidiram-bola ivelan'ny etra. Raha totaly izany, 7,750,000 ariary hatreto ny fidiram-bolan'ny fanjakana raha toka 8,790,000 ny tanjona izay ilaina amin'ny fampandehanana an-draharaham-panjakana. Telo volana sy tapany eo anefa sisa dia ho tapitra ny taona. Ny fanitsiana ny tetibola na ny LFR 5,800 anefa hatreto tsy mbola misy tokontaniny. Etsakilan'izay, tsy mbola ampy ihany koa ny fampanarahana fenitra ireo sehatra maro eto Madagasikara izay tokony mbola anampy ny kitapom-bola mpanjakana. Mahery ny 5,800 ny sehatra misy eto no mbola tsy manara-penitra raha nitatitry ny sefafy. Izy ireo izay tsy misy mandoa etra nefa miantoka ny 7,800 ny arikarena FOB na ny PIB. Raha ny kajikajy tsotsotra navoaka ny Instat momba ny asa sy ny sehatra tsy manara-penitra, asa 13,000 lasoroety sy roa tapitrisa eo ireo tsy manara-penitra ireo na informel misy eto ireo. Ny asa iray izay misy olona iray miasa avy amin'ny fianakaviana iray farafahakeliny. Ny ankamaroan'izy ireo anefa dia fivondronan'olona amin'ny asa iray saingy tsy manara-dalana avokoa. Pejy hafa kosa indray fangatahana fampidirana jiro sy rano miisa 5,000 alina no nalefa tany amin'ny orinasa JIRAMA manerana an'i Madagasikara tsy mbola nivaly hatreto araka ny fanadihadiana nataony fikambanana mpiarina izon'ny mpanjifa RNDC na ny Réseau National de Défense des Consommateurs. Androany nisy ny fionandro mpanjifa manana izany olana amin'ny orinasa JIRAMA izany anairana ny mpitantana ity orinasa mpanjakany ity ny amin'ny tsy fananana fomba fiasa matianina. Misy amin'ireo fangatahana no efatra taona 3,000 izany hoe 20 taona lasa izao saingy tsy mbola nisy valiny hatreto ny vola izay sara ny vinavina mpandaniana tamin'izany anefa efa lasa ny JIRAMA avokoa ary ananan'ireo mpanjifa ny taratasy manamarina izany. Misy amin'izany no tafakatra mahery ny 5,000 ariary fanampanazavana. Ny azo ny nataovako ny devis an'i JIRAMA tamin'ny mars 2014 eo amin'ny 523,130 eo ny naloha ariary. Ia, dia hatramin'izao mbola tsisy hoe amin'izao datina datina dia tany lasa miandro fotsiny izany ahoana ihany izy dia da koa mbola sy mbola tamo mbola mbola nakaika zao. Zavatra izay nanizako taminay izany dia izay momba n'ilay jiro sy rano tamin'ny 2013 izay nefa nalovony efa mbola miandro foana ny fiaraha-miasana izy ireny mba ho tonga ilay jiro. Ny volana alohanay zany efatra alina sy 5,000 ariary. Ka izay eny anivo ny orinasa JIRAMA izay hatrany araka ny fanotanterina teto amin'ny fampalalam-baovao omaly dia nahiditra mponja ny mpitarika ny tolo ny farimy sendikaly ny orinasa JIRAMA Andriana Almanana Oliva raha efa saika andravina ny olan'ny orinasa JIRAMA sy ireo mpiasa ary efa eo ampanomanana ny fiverenana tanteraka amin'ny asa izy ireo dia anohy ny tokona indray kosa izy ireo amin'ny alalan'ny greve de solidarité ny alatsinainy ho avy izao. Tsy misy idirany mihetsiky ny mpiasa ny fiampangany ity mpitarika ny farimy sendikaly ny JIRAMA ity araka ny fanadihadiana.
Ni dobika ny tany moratry ny Maliariva ny mpitarika ny tolo ny farimpin-tsendikaly eo amin'ny orinasa Jirama, Andriana Lamanana Oliva, voampanga honana osoka sy nampiasa osoka ity mpitarika sendika ity, osoka izay tsy misy fandraisana kely azy amin'ny tolona izay nataondro mpiasa fa olana azy manokana. Voalaza ho nampiasa taratasy fanamarina mpanambadiana na acte de mariage osoka ny tena ny azona fanerana fitsaboana ny vadiny tao amin'ny orinasa Jirama. Efatra amin'ny volana Mars araka ny fanadihadiana no nisehoan'izany trango izany. Antson'izay kosa no isokajindro mpiara-miasa ny fampidirana mponja tampoka an'Andriana Lamanana Oliva. Fantarana azy moa tsy dia resaka izay anatin'ny tolona izany a zatro izay ilay izy fa tsy resaka izay raha nisy an'izay a tokony te dubidy avant-greveny izany nydegosio fa tsy atya famarana greve fa izany izany zavatra tsy maripotitra izany ao anatin'ny greve nefa ny lalàna misy lalàna ny fiainy greve tsy tokony eo anatin'ny greve a no anaovana zay fa aminay izany a famonina an'le greve le izy a tsy aneho ny hevitra ary sy fantatra ny hatramin'ny ampiboan'ny greve. Tandy nomindoza ihany koa ny fahafahamana eo hevitry ny syndikat ankehitriny raha nambaran'ireo mpikambana ao amin'ny UZAMA na ny Union des Syndicats Autonomes de Madagascar izay Andriamatoa Andriana Lamanana Oliva no filohan'izy ireo. Miverimberina tato ato ny tranga toy ity fisamborana sy fampidirana mponja ny lohandohan'ny mpisorona syndikaly ity. Aminay izany a dia endrika fanimbatsiambanana ny zo syndikaly sy ny fahafahana tokona izany. Satria raha tsika malala fa mpitarika syndika mafana fo mpitarik'olona tao amin'ny Jirama izy izany a no antony ny samborana azy izany dia aminay izany a na inona olazaina dia izay ny fantatray fa tena antony fisamborana tsy fisamborana fotsiny moa izany izao fa fanagadrana mihitsy satria raha tsika malala fa ny atamora izy amin'izao fotoana izao manao antso avy izahay amin'izay olona tokony andraikitra nandray an'izany fanapa-kevitra izany izany a mba hitady izay vahaolana haingana amoahana azy avany. Tsy mbola nahazo mpanazavana ofisialy kosa ny antsipiriana izay ho toy ny fitsarana ity mpitarika ny farimpin-tsendikalin'ny Jirama ity raha nire kosa dia nitapatapaky ny volana novambra va ho tsaraina ny tenany. Raha nambaran'ireo mpikambana ara-tsendikaly miaraka aminy dia tsy salama Andriana Lamanana Oliva amin'izao fotoana izao ny tongony rahateo izay efa nisy tsy fahatombanana tsy hahafahany mamindra toy ny olondrehetra. Maresaka eo amin'ny lafiny sosialy kosa indray dia averina eny amin'ny lalana bypass makany Ambohimanambola ny tompo fiatsoana ny taxi be nasionaly sy regionaly etsy amin'ny fasan'ny karana izay no fantatra hatreto fa tetikasa vaovao ny fanjakana izay efa manomboka ankehitriny. Maro amin'ireo mpampiasa ny fasan'ny karana entina hamelomana ny vady aman-janona no mitsipaka tanteraka izany rehefa noadiadiana ny antsipirian'izay iarana amin'ny Michel Aranarjona. Eto amin'ny bypass kilometatra vitsivitsy tsy hidirana Anambohimanambola, fantatra fa afindra tsohely ety ny tompo fiantsoana ny taxi be regionaly sy nasionaly. Maromaro amin'ireo tany malalaka hita ety amin'ity toerana ity no efa manomboka fefena amin'izao fotoana izao. Ireo mponina nanaovanay fanadihadiana kosa izay manamafy amin'ny mety anjakany tsy fandriam-pahalemana eny an-toerana raha toa ka tanteraka tokoa izany tetika izany. Mahatsara komina izany ka. Mahatsara ny komina mihitsy ary satria malasa mandroso ny komina raha hoe misy olona vavy serasera marobe raha zay kosa tsy metika atenay manko mbola milamina miakina amin'ny mpitondra ihany fa raha nilevitsy manokana aloha tiako ny mandroso ny komina. Tahaka izao nyzava-misy ety amin'ny fasan'ny karana hipoka fenolona ary indrindra maloto miparitaka sy misavovona ny fako. Tsy misy fotodravitra samy joro tsara trano azo ny ankamaroan'ny gise samy manao izay sapatany kooperativa fa tsy misy fenitra arahana. Maro amin'ireo mivelona ety ny tsy anaiky ny famindranytoerana ny tompo fiantsonana saingy mangataka ny fanavaozana ny fotodravitra sety. Za aloha ny tena maro izany eto mbola tiako ihany izy eto ny tena marina fa mba misy fanavaozana fotsiny ilay izy manafantana aloha hatramin'izao dia eto ihany aloha zay mpandeha rehetra hoe amboarina brao voizina amboarina ny toerana mba voizina ho tsara fa tena mahantra mihitsy vahoaka amin'ilay famosiana fotaka rehefa fahavaratra vovoka moa mainaro dia ohatr'izay ihany. Ameo plasy soa zahay tsy raha manino lafa nareo no safidy anazy eo fa ameo plasy soa avao zahay lafa afa-po zahay mitoerana iasanay tsy mijaly na wc na ny goudronay mba soa fa tsy fotaky andohaliky ny olana sejainay zany amin'ny station loma eto a rehefa asara zay dia mijaly miady amin'ny fotaka amin'ny taxi manao madio bakagny bakao tonga eto maloto avao bakeo.
Amin'ny ankapobeny fiaramanidina fitonjato isan'andro no miainga eto amin'ny fasan'ny karana. 50% amin'izany miparitaka manerana ny tapany Atsimonosy. Hatreto aloha, tsy fantatra mazava hoe Rahoviana no hanomboka ny tetikasa saingita fa efa misy tany mifefy maro ety. Etsika ara-panatanjahantena nahitana karazana lalao miisa valo ary nandraisa ny orinasa manodidina ny 20 anjara. Io no nanohizana ny fankalazana ny 40 taona nijoroany tranom-piantohana aro androany. Itoy mandritra itony ity ny fankalazana manerana Nosy hoy ny talia jeneraly Andriambahin'ny Patrick ny tranom-piantohana aro izay miezaka manatona bebe kokoa hatranon'ny mpanjifa amin'ny alalan'ny asa sosialy. Fanadiadiana iarahana amin'ny Gaeta Andriantsilavo. Teto Mahamasina nanohizana ny fanamarihana ny 40 taona ny tranom-piantohana aro. Rehefa nisokafana tamin'ny fomba ofisialy tamin'ny alalan'ny fivavahana izany ny 24 ny volana avrily lasa teo. Etsika ara-paratanjahantena nahitana orinasa manodidina ny 20 nandray anjara tamin'ny taranja misy 8. Ohatra amin'izany ny baskety, ny football, ny volley, ny tennis de table sy ny tsipikanety be. Ankoatr'izay, manao asa sosialy ihany koa ny tranom-piantohana aro, indrindra amin'izao fankalazana ny 40 taona ny jorony izao. Betsaka ireo hetsika atao. Misy izany ny fanakakezana bebe kokoa ny mpanjifa izay nilazaina teo manerana ny Madagasikara manatona ny mpanjifa. Misy ny asa sosialy izay natao ohatra hoe tany an-drano feno dia nanome fisotroan-drano madio ho an'ireo trabola izay nafindra tany an-drano feno ny tranom-piantohana aro. Ary misy ihany koa ireo zavatra izay kojakoja madinika zaraina amin'ny olona mahatra na manana izany filahany izany. Dia misy ihany koa ireo botifotsy sy hetsika atao amin'ny mpianatra satria manao rénovation na ekolina amin'izany fankalazana ny 40 taona izany. Miezaka manatona ny mpanjifa hatrany no tanjona hoe ny tompona andraikitra. Atreto, mahatratra raiky ambin'ny 100% ny para de marché ny tranom-piantohana aro izay mitazona ny larana voalohany hatrany amin'ny fiantohana eto Madagasikara. Etsankilany, ny tombony volan'ny kirakiraina na ny chiffre d'affaires tato anatin'ny 5 taona. Raha 50 miliara ariary izy taloha dia lasa 100 amby 100 miliara ariary izy tamin'ny taona 2020. Misy vokatra kosa dia teo amin'ny 6 miliara ariary teo izany hoe tombo avy telo eny tao anatin'ny 5 taona lasa izay ary manana ny antsoina hoe notation AA. Ny tranom-piantohana aro ary ny tranom-piantohana aro irery any amin'ny fahalalanay no manana izany notation AA izany amin'ny tranom-piantohana eto Madagasikara. Ny 4 volana desambra ho avy izao ny fanakatonana amin'ny fomba ofisialy ny fankalazana ho an'ny eto Antananarivo renivohitra. Fa toy ireo faritra rehetra efa nolalovana dia nahazo anjara tamin'ny hetsika fivarotana masomboly sy fivarotana fitaovam-pianarana mora ihany koa izay karakarainy fikambanana vehivavy malagasy miara-miainga ny teny amin'ny kominina ambanivohitry Mahitsy androany. Maro tamin'ireo ray aman-dreny sy ireo tatsapa-mokatra no tsy nanampo ny fahatongavan'izy ireo teny an-toerana saingy kosa afa-po amin'ny kalitao sy ny vidin'entana ny famitinana izay avy hatrany iarahana amin'ny Gaeta Andriantsilavo. Mihitatra amin'ny kominina hafa teny ampitan'Andrefana Antananarivo, tsy nanampo ny fahatongavan'ny vehivavy malagasy miara-miainga teto Mahitsy ny ankamaroan'ireo ray aman-dreny androany. Tsy nampoizy fa mba nandany fotsiny dia misy miantsoantso nareo dia mba tonga dia resy laza dia mividy. Ambola tsy nahafantatra fa androany avy nandany teto dia nahita an'ilay mivady teto dia mbola niakatra tany aloha dia avy eo nidiny dia fa hitako daholo ilay vidin'ilay kahie dia azo antoka ny fa mba fiainana kely. Samy nahazo izay tandrify azy na ireo ray aman-dreny ampiditra mpianatra na ireo tantsaha mpamokatra. Anakitelo zao ny anana ampidirina fitaovana zao vao manangona zao vao manangona ny kahie zany zao ny tena hita hoe tena nisy fisondrotany mihitsy ny vidina kahie. Satria mora ka misy fihenam-bidiny anazy dia izay no nanosika anahy hividy teo. Masomboly aloha ny fahitana vidiny raha mampita amin'nyrehetra dia hita hoe misy fitsinjovana ho an'ny tantsaha mihitsy na fitaovam-pianatra ra. Mbola mitohy mandrapatapitra ity volana septambra ity ny hetsika fanampiana ny ray aman-dreny sy ny tantsaha atao ny vehivavy malagasy miara-miainga. Ny talata ho avy izao eny Ambohidratrimo no ahitana ity tsena ny vehivavy malagasy miara-miainga ity. Ny alarobia ny vato alakamisy any Ambohimangarovo
Suma ambuitul mai it talata vulnundi, sabuti ernenroani en sabuti namien. Maro mniro tuera neifan la luvana nangata ka nivere nan tena karakara inizireu. Anton Mar nu matunga izan. Amidem ni vidim rare avcuni ca iesi în stilu, ar ruftovana rieta ele nechizia nețecului, etom ni vivav malacasmera miang, rație ivn, fanuizana niețce fanuiza tona ufana mai vana în fandanina sin vulam vocam ni sara ma bebaoc, am nizoftiram pianata izau itieți chaiti. Eu am nilaf ni changa, piara munna kusa indre de stai kisana anju. Nu ai luna si ai tana luza pifa muviza ni toan tana narivrin vuicia, nani am nilala pirenina. Fiara fita teramba oka arue toan gen vuicia nun fandun. Te am ni rut tigar nara chana ul na ampul în marmariu mareniu. Naptanj na iro cooperativa pita teran antup na drek cea viva nivni ADD. Mumba in tifa narandalana ka matunga ni luza tu iza o famtina na iarana am nizura kutinjina. Fomaraina de fitoanana no natrehan'ny mpampiasa lalana amin'ny route digue akaikin'ny hôpitaly Manarapentriny no nilozam-pifamoivozana. Fiara fitateram-bahoaka roa mampitohy an'Antananarivo sy Ivato ary mampitohy an'Antananarivo sy Ambotrimanjaka no nifandona ka naharatrana olona ampolony maro. Tsy nisy ny ainana fohy. Ny tsy fitandremana sy fandehanana mafy no nahatonga ny loza raha ny fitantaran'ny nanatry maso. Ny fisehoan'ilay loza tamin'ny enina sasany teo izany e. Dia ny songony ty tômôbila ray ity. Dia tsy afaka izy satria dia iroa izany nandeha. Dia niezaky niala ihany izy dia ity moa niezaky nijanona fa tsy tafajanona. Dia izay no nahatonga an'ilay aksida. Nahita fa ny filazan'ny olona izany marobe ny naratra tamin'ity. Ia mafy kosa ny sazy manoloana ireo trangana lozam-pifamoivozana vokatry ny tsy fitandremana tato ato ireo raha nambarany tompony andraikitra avy amin'ny ATT sy ny ministeran'ny fitanterana. Fampiatonana sy tsy fanomezana fahazon-dalana mandritra ny telo volana hatreto no sazy omenareo fiara manao lozam-pifamoivozana toy izao. Misy raporo tsy maintsy ataony aminay a inona ny fiapetra ho raisina. Rehefa tsy mahavita an'izay dia miditra tsehaka izahay fa niakatra administratifa ny any amin'ny ATT. Lisansa sy ny autorisation maro isan-karazany a miantona mandritra ny telo volana tsy mahazo an'izay izy fa misaina izy aloha manitsy ny lalana. Ahitsy ny lalana dia manampy azy izay raha ilaina fidinan'ny teknisiana BDP any aminy izay efa nataonay tamin'ny kooperativa Kofomatsy namandreo a dia midina foana izay mampianatra dia manentana fa ny kooperativa tompotompona andraikitra aminy. Raha tsy ivina, omaly fiara fitaterana mampitohy an'Antananarivo sy Antsiranana ihany koa no niarandoza. Fiara sprintera iray no nivadika tao akaikina Ankazobe. Olona enina no namony ainy tamin'izany ary maro no naratra mafy. Efa tsaboina ao amin'ny hôpitaly ao Mahitsy kosa ireo naratra. Lafy mivovao fa tanteraka kosa indray hetsika lehibe mandritra ny telo asabotsy sy nanomboka androany no ataony trano fivavahana vahaony oloko hoenti manatanteraka ny kongresy nasionalin'izy ireo nosokafana tamin'ny fomba ofisialy androany teny amin'ny kôliseum izany. Mpino analin'ny maly no tonga teny amin'ny kôliseum ary amin'ny faritra rehetra manerana ny nosy no fiavian'izy ireo izay hetsika izay nanomboka androany fanadihadiana eo amin'ny sarin'ny Christian Ignace. Fahombiazana izay no azo amitinana ny fitoam-pivavahana lehibe nentin'ny trano fivavahana vahaon'ny oloko raha anisan'ny mpino sy ny mpanaraka ity trano fivavahana ity no jerena. Ho fanombohana ny kongresy nosafidiana manokana ny andro androany mba hoentina hanaovana delivrance na fanafahana sy takiana ny drariny hoentina hanampiana ireo olona mila famonjena amin'andriamanitra amin'izao vanim-potoana izao. Hitakiana ny rariny ao anatin'andriamanitra mba hamerenana amin'ny lay fiainan'ny olona izay rafa satria raha mijetsika ny tantaran'ny baiboly dia rariny mihitsy raha niaina tao anatin'ny tanàna sy toerana tsara ry Adama sy Eva tao amin'ilay antsoina hoe tany tsara zany e. Ny tiana resana dia tsotra hoe vokatry ny ezaketraka ny devoly anefa dia potika ravo ary tsy afaka ny arina ireo mpanompon'andriamanitra ireo fa andriamanitra rehefa nanome rariny kosa nefa rehefa mibebaka izy ireo rehefa mibebaka ny mpanompon'andriamanitra anankiray dia verina amin'ny laoniny
ni fianan'ny olona ary mahazo mihoatra no zay neritrety sy nangatany izy zay rary zay no azo azana hoe takina eto amin'ny toterana ity zany eo anatrehan'andriamanitra ity antsika ity moa zany dia azo azaina hoe iantsika goavambe ary mbola itoy isaky ny asabotsy manomboka amin'ny sivy vola maraina zany dia tsy amin'ny espacement gote trois frères andrefana Ambohijanahary no toy izao entsika izao a mandritry ny telo herinandro eo eo zany nahafahana nandrefa ny tanjaky ny fiangonana zandriny sy ny fahamaroan'ny mpanaradi ny karazam-pinoana tahaka izao ny fahatongavan'ny olona marobe teto amin'ny kôliseum tsy nisy rindrakirana fampisehoana teto fa torite ny sy fifanentana ny mpinono natao amin'ny herin'ny anosy amin'ny tapabolan'ny sabotsy iveriny eny andrefana Ambohijanahary indray ny fitaom-pivavahana ary mbola hisy ny asa fanalana devoly sy ady amin'ny fanaratsy tahaka itiny seho androany ity lafi ny fanatanjahantena kosa indray totosandroany ny rali de max dingana fadimy ny adina ny tompondaka ny madagasikara fifaninanana ny totosaina tao anatin'ny indray andro monja ary nandreseny mathieu sy laurent mitondra ny mitsubishi evo neuf avy amin'ny club asak mifanadiadina ny faranandroany ny rali de max dingana fadimy hiadiana izay ho tompondaka ny madagasikara eo amin'ny fanamoriana fiarakodia rali sprint one day event one day one chance izay nokarakarain'ny wims ary teo ambany elatry ny club ama ary notoan ny Galaxy Motors. Araka io anarany dia tsy maintsy ataka fa tsy misy mandaminy zany satria spesiala enina ihany no voasoratra hifaninanana tamin'ny alavirandalana 77 km izay tsy nisy rally 2 ihany koa. Ny fampizaran'ny ekipage Bouma Cybertain nitondra Mitsubishi Evo 10 avy amin'ny club Asaka masin'ny ekipage Mathieu Laurent nitondra Mitsubishi Evo 9 izay avy amin'ny club Asaka ihany koa ny fanaovana tao scratch tamin'ireo spesiala enina saingy Mathieu no tompon'ny teny farany izay nanatompo tamin'ny fotoana ary ny batany amboara tamin'ny didiana fahadimy ity raha ray ora sy fito segondra no fotoana vitany Mathieu de tara roa minitra sy sivy amin'ny telopolo segondry boom izay teo amin'ny larana faharoa vokatra farany ary mbola sokajy ihany katra ihany koa no nanaraka teo amin'ny larana fahatelo sady nanakatony ny podium rali de max dia tsy izany fa irivo sy ando avy amin'ny club fmmsam nitondra subaru impreza n12b tara efatra minitra sy sivy segondra tamin'ny mathieu teo amin'ny sokajy m124 motrisy dia lasan'ny fred sy andry tahina avy amin'ny club asaka manitondra subaru impreza gc8 m12 ny amboaran'ity sokajy ity tamin'ny fotoana ray ora sy efatra minitra sy roa amby dimapolo segondra izay nilahatra teo amin'ny larana fahaefatra vokatra farany ary idany sendry avy amin'ny club azatanasy fmmsa manitondra lisanina gtr cool tvfm no faharoa teo amin'ity sokajy ity izay tara dimy amby efapolo segondra nihoatra tamin'ny fred ary larana fahadimy vokatra farany ekipage fmmsa matina stiory nitondra subaru impreza gc8 m12 no nanakatonany podium m124 motrisy izay tara roapolo segondra nanaraka ka nydany teo amin'ny larana fahenina filarana amin'ny ankapobeny teo amin'ny amonze dia lasan'ny crisinia avy amin'ny club asak manitondra peugeot 206 amonze ny amboaran'ity sokajy ity tamin'ny fotoana ray ora sy raiky ambe folo minitra sy efatra amby telopolo segondra izay nilahatra teo amin'ny larana fahatelo ambe folo vokatra farany taoriny legasy sylvie avy eo amin'ny club asak masia zatana nitondra peugeot 205 m10 izay voalohany ihany koa teo amin'ny sokajy m10 ary jaune sy mahentsa avy amin'ny club asak manitondra peugeot 205 noho ny batany amboaran'ny sokajy m9 teo amin'ireo sokajy te deux roa ny faninana dia lasan'ny fredisy achine avy eo amin'ny club amas sy asakma nitondra isuzu di max ny amboaran'ity sokajy ity izy ireo izay nitoetra teo amin'ny larana fahafito vokatra ofisialy raha larana faharoa kosa teo amin'ny t2 iaja danielson asirivo avy eo amin'ny club tmf sy acct nitondra gruton lawing l5 arahinao ny alaka misy izao amin'ny sivura sasany alina ao anaty mekamagy ny antsipiriny mahakasika iny rali di max dingana fahadiminy championnat iny ialana tsiny moa tompo klasy tompoko vavy ny fifandisoana sary tao amin'ny lafi ny teknika fa amaranantsika ny fampalalam-baovao ny maresaka avy any ivelany any burkina faso dia mitohy ny fampionana hitadiavana maromaritra iraisana ny burkina faso izay fanelanelanana izay tari ny filoa senegalais maki sala sy ny filoa beninois tompo saboni ai mafana ny fifampiresahana sy ny fanelanelanana taondreto iraky ny cdao ireto hatramin'ny ariva teo dia mbola mandeha ny fifampiresahana amin'ny filoa mikael cofondo ao amin'ny trano hitazonana sy ambenana azy tsy nisy ny fanambarana nataony rotota mitohy amin'ny fionany iraka amin'ireo fiarahamony pirenena burkinabe tsy nitsahatra ny antso amin'ny fifampiresana ny filoa senegalais maki salsal saingy atreto mbola tsy nisy valiny izany hetsakilan'izay dia mangataka ny anesorana ireo mpanongam-panjakana eo amin'ny toerany ireo fiarahamony pirenena any an-toerana alohany irosoana amin'ny fifanarahana rehetra atreto tafakatra folo no maty ary valo amin'nyzato no mbola manaraka fitsabonany amin'ny hôpitaly
Indrikosa ho fitinina aminao ny matomba vao ny songadina tamin'ity androany ity, nivaly ny bakalorea, nivaly isanjato no ireo afaka no nahazo diplôma tamin'ny alalan'ny deliberation, mandidina ny raika amin'ny 30 isanjato kosa no nahazo ny noty ambonin'ny 10 amin'ny 20. Ireo no manome tapa hafana iombonana 5/30 faingo aotra 4 isanjato. Ny eona tamin'ny tompona raikitry ny jirama ireo mpanjifa no ny olana amin'ny fampidirana jiro androany. Fampidirana jiro misy 5 roaly ny ireo atreto no mbola miantona hatramin'ny taona 3.5 afindra tsy ho elan'ny bypass ny lalana makany ambomanambola ny fiatsonan'ny fiara nasionaly sy regionaly eny amin'ny fahasankarana. Mitsipaka izany fanapa-kevitra izany anefa ny ankabeazan'ireo olona miasa sy mamelombady aman-janaka eny amin'nyity toerana ity. Dia ny ihany koa tompo klasy tompoko vavy no entina mamarana ny fampalalamavao tamin'izao takariva izao. Mankasitraka fenanao nanaraka izany hatramin'ny farany. Veloma tompoko. Le spécialiste de la menuiserie en aluminium, des volets roulants, des vitres et des rideaux métalliques. Tinella. Aza makaneka fitsuni, tungava malaki omni, magasin Baulai. Pour votre formation après le bac, ISA, Institut supérieur d'Antananarivo. Ni fampalalambavao ny rano tamin'ny soka vitre, magasin Baulai, ISA, Institut supérieur d'Antananarivo.